Puzzle, une malgachisation du mot puzzle. C'est le nom que Rudy Dinarson a donné à son premier jeu vidéo. Puzzle, c'est un jeu de réflexion du même type que le Sokoban qui possède 25 niveaux. Dans la version de Rudy Dinarson, un petit caméléon incarné a pour objectif de sortir de la maison où il est emprisonné. Ny fomba filalaovana anazy de manetsika an'le tanalahy kely, atao zay atongavany amin'ny varavarana ohatra, de misy fandrika ao anatin'le izy ohatra, de atao zay ialana amin'iny. De mety maty koa le tanalahy kely raha vao noana, de mila omena sakafo, de le sakafo afaka hetsika, ny entana ao an-trano afaka hetsika, tomobile, armoire ohatr'izany, fandriana, latabatra afaka hetsika. Mihasarotra le izy, de ny olombelona ny fahavalo anatin'le jeu. Vao mahita anao le olombelona de manenjika anao zany, ny tanjony de ny hamono anao. Ce petit caméléon que l'on incarne est aussi plein d'humour. À travers le jeu, il aura des petites répliques amusantes qui ne manqueront pas de faire sourire le joueur. Les répliques et le jeu sont bien sûr disponibles en malgache, en français et en anglais. Les couleurs sont aussi très vives dans le jeu. Tout a été pensé, selon Rudy Dinarson, afin que le joueur tire un maximum de plaisir et ne s'ennuie pas. Ny anamboatra kilalao fun ny tena tanjona zany, dia ampitenenina zavatra mampiomehy le tanalahy kely, de asiana zavatra mampiomehy ny anatin'le jeu ohatra. Rudy Dinarson a concocté le jeu Puzzle presque entièrement tout seul dans sa chambre. Cela lui a pris presque 7 mois pour boucler le développement du jeu et tout cela à temps partiel car il a une autre occupation rémunératrice. De plus, il n'a suivi aucune formation académique dans la création de jeux vidéo. Nianatra tao amin'ny ENIA, de rehefa navita fianarana de teo tapa-kevitra hoe hianatra famoronana jeu vidéo, de tamin'ny internet ny anarana le, satria mbola tsy misy eto Madagasikara, mbola tsisy fampianarana resaka jeu vidéo eto. Nampiana-tena de mijery tutoriel amin'ny internet le izy koa. Mivoatra foana le domaine le izy, de mila mianatra foana. Après la conception, il a encore fallu intégrer le jeu dans les plateformes de distribution de contenu comme Play Store, Steam ou App Store. Actuellement, le jeu a déjà été téléchargé des milliers de fois sur ces plateformes et la majorité des téléchargements sont de l'étranger. Ny any amin'ny Apple Store no tena mandeha be, maromaro mihitsy ny any andafy no nanjifa an'le izy amin'ny Apple Store. Raha ny statistique ny jereo, be dia be aloha ny gasy, fa ny tena be dia be hitako tao zao Canada de Europe. Rudy a de grandes ambitions dans le secteur. Malgré les difficultés qu'il a pu rencontrer, les projets sont déjà nombreux dans sa tête et dans son ordinateur. Efa misy jeu kely anankiray efa en développement zany am'izao, fa mbola tsy afaka miteny maro momba an'le izy, fa efa ho avy ny le izy io zany. Tsy kilalao an-tsaina intsony fa tena jeu ahoana moa, action aventure le izy. Ny tanjona de ho mahaleo tena am'le ho studio mahaleo tena mihitsy zany no tanjony, hoe miara-miasa amin'olona hafa fa tsy hoe hijanona rery ohatr'izao, hoe mahavita zavatra mitovy amin'ny ataony any an-dafy, hoe mifaninana amin'ireny mihitsy ary ny tanjona.